Ny mety ho toetrin'andro eny an-dranomasina ny alarobia 26 oktobra 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 27 oktobra 2022 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tendrony avaratra. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja, iray hatramin'ny roa metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona ny any atsimon'i Manakara. Ho maina kosa ny any an-kafa. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any atsimon'i Vangaindrano. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Ho lalovan'orana tandrifin-drahona ny vao maraina Manakaiky an'i Taolagnaro, hibaliaka ny masoandro any an-kafa, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsikan'ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja an-dranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 4,8 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny iray metatra.